Ça me gratte mes oreilles. Zany anina kely. Ah, c'est où mon truc pour gratter mes oreilles là? Laisse tomber. Tsy hita. Salut, salut, salut daholo nareo zay tsy mbola matory. Resaka le mpox iny, le mpox iny. Ah, variole du singe zany a, c'est miexiste ao Afrika. Tsy mamono, c'est un maladie bénin raha tsy hoe souffrir de malnutrition. Inona ny fanafodiny? Paracétamol, satria virus ihany io a. Donc il faut de l'antiviral. Paracétamol, satria paracétamol manala le fièvre sy ny tariny. Donc inona dikan'izany? Tsy ahafaty olona izy io. Raha traitena tsara, tsy mahafaty. Nefa ataon-dry zareo izay mampatahotra anazy satria impressionnant be le izy a, satria ohatry ny varicelle ihany, ohatry ny varicelle ihany e. Fenofeno zavatra be dia be ny tenanareo, mibotsibotsina daholo tsika rehetrarehetra, samy nahazo varicelle daholo tamin'ny kely a. De efa kopitsika hoe ohatr'izay. C'est impressionnant, mais la plupart du temps c'est bénin. Tsy dikan'izany a, tsy mamono olona. Raha tsy hoe tsy ampy kaly ianao a, zay izy vao voa hoe mahafaty. Sady zay a, misy vaccine io. Tsy haiko hoe ngambana misy affaire entre ny OMS indray ngamba no mahatonga an'izy hoe mody asiana an'io, de asiana manao vaccine daholo ny olombelona rehetrarehetra, nefa zavatra bénin. Hitanareo, tsy zavatra mahafaty e. Nefa ataon-drareo hanina be, ataon-drareo mipopoka be hoe ah, mahafaty, mahafaty, mahafaty e. Aza mampime. Efa firy taona io ny tao Afrika tsy nahafaty any Afrikanina. Any République démocratique du Congo, pourquoi? Satria any amin'ny Nord Kivu, tany amin'ny Nord Kivu feno inona any? Feno olona manao génocide, tsy fantatra akory na raha hoe le variole du singe ve ny tena namono anazy sa reo terroriste mpamono olona reo a, satria mitrandraka ny diamondra ny Congolais. Nareo a, rehefa andefasan'ireo anina de asy fanontaniana foana, manontania foana tena hoe inona, manaova recherche hoe jereo fotsiny, nanao recherche hoe inona fanafody ny paracétamol. Hitanareo io zao, napetrako ao amin'ny anaka hoe paracétamol ny guérir ny mpox, mpox hein, variole singe. Après misy fa misy vaccine diso xx loatra, hitanareo eo nalefako teo, anjaranareo mijery. Fa ny tiako tenena fotsiny hoe tsy zavatra dangereux be makaiza le variole du singe, fa mody ampatahorana anareo am'izay nareo tsy samy vorivory, tsy samy mitsangana contre andrareo a, satria andalo ao a ny Banque mondiale, andalo ao représenté en communauté internationale, de eo nareo a tsy afaka manao anareo mihitsy ny hoe raha nareo nivory hoe hanao manifestation, tsy afaka mihitsy nyreo anakana anareo, satria izy miseho miteny hoe démocratique, nefa ny zavatra hitantsika de liberté d'expression a en Madagascar ao de fa tampenam-bava daholo ny olona rehetrarehetra. Jerenareo tsara na nampidiriny zareo tany am-ponja raha na niandry seza, de zao izy a lasa miaraka amin-dry zareo, na miaraka amin-dry zareo a na migadra zay ihany. Zay ny deux solution: na miaraka amin-dry zareo na migadra. Ah, manao fomba le Rajoelina, manao fomba poza ny zareo a, de tena izy tena malahelo be a mitanindrazako satria manao fomba poza ny zareo, manao fomba poza ny zareo. C'est malheureux hein. Za aleko ana aza misarasana mizara, aza misarasana manao cœur be dia be, aza misarasana mandefa le étoile itsy ambony itsy a, mandefa étoile aty amiko raha nareo a mipetraka aty andafy a ka manam-bola, de alefaso ny étoile io a. Tsy hoe zavatra anina fa ça permet à Facebook a, salut Maneli, ça permet à Facebook, ah, bonne année ndry, ça permet à Facebook de me donner encore plus hoanina mampiakatra ny visibilité ako. Fa tadidinareo tsara fa tamin'ireny tolona reny a, de j'ai perdu en visibilité satria nanaovan-drareo signalement de masse, ary mbola mandeha foana signalement de masse rehefa za miteny a eto amin'ny Facebook eto, anaovan-drareo signalement de masse. De le resaka étoile, hitanareo tsara nareo rehefa mitana page a fa misy dikany le izy, de ale mandany vola, de aleo mandany vola eto ihany. Ny za miteny ny olona manam-bola, fa rehefa tsy manam-bola de aza mandany vola eto a. Donc zay no anina fa za tena me mihitsiny, mampime anahy, mampime anahy ny fampitahorany zareo an'ny vahoaka. Pas de réseau, mahasoso. Ah, mais c'est grave ça, c'est à cause de la neige akia mampijaly vahoaka. De misy ma de voilà, ampitahorana ny vahoaka, de amizay tsy afaka miteny a. De surtout hitanareo le mpiasan'ny Sodiat be de be iny, fantatrinareo hoe tsy avelan-drareo manao grève reny, satria amin'ny mois de janvier io a isy ho tonga ao ny communauté internationale sy ny Banque mondiale, de am'le famatsiana vola, satria anao mimindry zareo, de mody miteny hoe zay mirespecte ny démocratie nareo. Ara ministre zao nareo manao menace any olona kely ary. Merci Antonio. Ministre zao nareo manao menace amin'ny olona kely ary. Merci pour les 99 étoiles, cœur sur toi. Na no manao menace andry tahina olona. Moi je vous dis a, manipuleny tsara mihitsiny a tahina iny, manipuleny tsara mihitsy ny tahina. De rehefa avy eo, de rehefa tsisy ilana anazy tsony, de natsipiny. Mampalahelo be ny soa ihany a, fa nitazomin'le tahina daholo ny conversation, na le resaka le hoe menace ny Vanessa Manonga, le hoe amboariny iny e. Tsy haiko nareo na nahita le message mandeha miodikodina be ao amin'ny any amin'ny MP anareo any, fa tsy eto amin'ny Facebook, fa miodikodina be any amin'ny MP any le message. Fa Fanirisoa mihitsy manoratra amin'ny tahina eo, de ozy izy nareo hoe ok, enjana be ty zavatra ty, enjana be ty raharaha ty, mampalahelo be. Donc zay efa malaza koa hoe za koa nefa kendren'izy mianakavy ndry le body fabre sy ny tany reny, efa mikendrikendry anako, efa enikoeniko aty amin'ny sofiko aty za ho tena alandry zareo mihitsiny. Bah écoute, na le fanilo hoe le body fabre endrika latsilavy, hitanareo tsara rehefa manao zavatra, de ça se permet d'être virulent, satria le tsilavy a sœur amin'ny Fanirisoa, ça se permet d'être virulent sur les réseaux sociaux, manenjika olona. Ay moa ny zareo efa manana an'le pouvoir, de efa anasy ny tanàna. Hello, tu vas? Je vais mieux, je vais mieux, j'ai pris du Doliprane. Le mpox iny ke tsisy dikany iny a, variole du singe efa feno existe foana iny tam taty Mada, tany Afrika, tsy nahafaty olona iny. Rehefa ianao misakafo tsara, de ianao mihinana, raha ohatra hoe miakatra amin'ny fièvre, de mihinana paracétamol, de mampidina ny fièvre ndry, de ohatra ndry manana grippe, ohatra ndry manana iny e, inona ny anarany ty ndry, rehefa tratran'ny varicelle e, tovy ihany ne io e. Tena mampalahelo nama le fomba an'ireo a, tena mampalahelo mihitsy ny fomba an'ireo. Moi en tout cas, ça, je regarde, ça me fait rire. Averenina daholo ny foza rehetrarehetra, de ny olona tena nitolona sy tena nanampy atsipy. De tout ça là, hein, César Borgia a eu à payer ses frais, hein. Ny tantara rehetrarehetra aloha ny tena nita foana hoe ny olona manao an'ireny a, à un moment donné ça tombe, de rehefa ça tombe, satria tsy mila ny César Borgia zany aloha, tsy nila volana kely fotsiny, de niala taty. Du coup ty nidiran'ny Ibrahim Traoré tamin'ny Burkina Faso, matoa nampisy an'iny coup d'état an'i Ibrahim Traoré iny, de zao, satria le prési le nanao coup d'état talohany, satria nisy coup d'état quelques mois avant an'i Ibrahim Traoré, nanaraka ny nataon'ny vazaha, de rehefa tsy revin'ny Ibrahim, tsy revin'ny ekipa, tsy revin'ny militaire sy ny rehetrarehetra hoe ty mbola apitika ny taniky any a, de napitika any zareo. Raha nareo miaritra hoe le Michael de manana toute puissance am'izao, de vous vous mettez le doigt dans l'œil, satria hitanareo le colonel Faneva le any Morondava, 30 000 têtes, 13 000 mantsy, 13 000 têtes d'homme. Hitanareo le dahalan'io dahalon'io vavory reny, dahalo zany no miaraka aminy am'izao, manana an'izay puissance militaire zay mahatondra reo tsy samy mampiditra ny bomba klaty ao anatin'ny fonja ao ana ao an-tany mora, fa mody hoe résidence surveillée, nefa olona namono sy name baiko a ny 23 morts, tsy manaja an'le 23 morts, 24 morts miaraka amin'le rangahy iny a. De ny dikan'izay a, mbola tsy manana ny puissance militaire. Rehefa nareo no tsy manana an'io puissance militaire io a, hoe hiarovana ny tenanareo, de tadidio zay fa tsy manjaka zay nareo. Mbola tsy manana an'le fahefana zay nareo. Io colonel Mickaël io a tsy mbola manana an'io fahefana io. Zay no mahatonga anazy mamitsapitsaka ohatry ny saka. Jereo tsara a, mi-proposer-n'ny Rosiana izy hoe ok ampianay nareo a, ampianareo nareo amin'ny resaka hoe force maritime sy ny tariny, ny etsetra etsetra dia inona ny zavatra notadiaviny fotsiny satria kely atidoha kely saina tsisy ilana azy dia le AK 47 sy ny anona rehetrarehetra iny hamonoana vahoaka iny. Fa raha ohatra ianao a, tena mieritreritra hoe hi-récupérer an'io îles éparses io, Any amin'ny flotte-ny ianao no manome mampiakatra ny marines anao ianao raha hoe hi-recuperer an'i Îles Éparses fa tsy izay no nataony vendrana fa inona no nataony vendrana naka arme de destruction massive à orientation contre an'iza zany iny orientation contre ny vahoaka malagasy zay ny fandehany iny. Donc quand vous dites là hoe ah le Michael zao de jerenareo tsara e, jereo tsara ny vazaha manaiky hoe ekena izy zao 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 fa jereo tsara ny fampifilafilany amin'ny vola hamatsiana ny malagasy. Jereo tsara ny fampifilafilana ny vola hamatsiana ny malagasy ary io ataony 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 mandadilady ohatry ny alika ohatry ny ohatry ny miondrikondrika ohatry ny andevo a. Vao ho azo io vola io. Zay de efa teneniko anareo zay satria olona efa efa nasanana bosaka pataloha de melo nasa nasaina nivoaka tao Madagascar miara nekeny amin'ny ingérence française ingérence aussi malagasy satria ny capsat mihitsy no nanaiky hoe miala miaraka amin'ny avion vazaha le Andry Rajoelina raha iny nijanona teo a. Dia hitantsika vahoaka malagasy ny nanaovana an'iny teo. Dia nanaovantsika exemple iny. Dia tsisy sahy nangalatra intsony teo amin'ny tanintsika. Satria ataontsika mihinan-teny le lohany. Fa tsy izay no nandehany teo. Tsy izay ny fandehany. Matim-bola sy matin'ny oui vazaha. Ny homoncule. Dia izay no mahatonga an'ireny ohatr'ireny. Marionnette ireny a, dia izay no mahatonga an'ilay Andry Rajoelina tafavoaka ohatr'ireny. Na aza aza ana mihitsy fa aza analyseo foana ny zavatra analyseo foana ny zavatra rehetrarehetra. Iny ingérence étrangère française iny. De zavatra grave be iny fa tsy zavatra hoe tsisy dikany ohatr'izao ny olona rehetrarehetra mi-considerer an'iny hoe tsisy dikany. Souveraineté du peuple malagasy no nangerezan'ny vazaha tamin'iny. De mody hoe moi je suis avec le peuple français hozy izy le Macron nefa izy ni-exfiltré an'i le Andry Rajoelina teo amin'ny tanintsika. Tout ça c'est quelque chose de dangereux be a! Misy mila misy consequence henjana be a! Fa inona no nataon'ity le Mickaël ty? Inona no nataony? Oui fa za naborosako ny pataloha. Oui fa za. Jereo tsara io resaka panneau solaire io zao izy miteny hoe panneau solaire fa iza ny fournisseur officiel ny panneau solaire ao Madagascar? Amin'ny jirama? Anontaniako anareo, za omeko anareo valiny Avarosena. Mena an'iza andraisana ao marché amin'io? Karana. Amin'ina? Marché any Angovo. Karana. Indrisy iny proposition any Russie ihany anefa no any tokony tokana hanala ny îles Éparses mbola hifankahita eto tsika. Bravo pour tes dévouements tapaka. Merci. Tsy le resaka hoe Russie hoe arme avy any Russie ny problème tamin'iny. Moi j'ai rien contre les Russes. Fa ny problème tamin'iny a de arme de destruction tsy hoentiny orienteny contre an'le vazaha le izy a fa orienteny contre ny vahoaka malagasy. Raha ohatra hoe analyser-tsika ny proposition any Russie, na analyser-tsika ny proposition merci Malova Emo. Na analyser-tsika ny proposition ny Russie de inona ny teneniny aleo ampinay nareo amin'ny resaka huile éparse io de inona ny nataony naka an'le caisse kely manine maniny tary. Je suis désolé raha za ko miteny ratsy a fa diso mampime loatra. De reo karanareo a mbola politique du grand remplacement vazaha le Avarosena le Irije io mampinany tsy fihinan'iny jirama. Fa mbola reo ihany no mbola forcena hoe any amin'ireo nareo mividy groupe. Any aminareo nareo mividy ny panneau solaire. Ohatran'ny hoe ny gasy dondrombelona tsy mahay manao panneau solaire. Be dia be ny olona diplômé amin'ny aéronautique ao Madagascar. Ao amin'ny Malagasy. Be dia be ny diplômé amin'izany. Misy olona mihitsy ara mahay manao énergie nucléaire ao Madagascar. Olona mahay. Za manana ny téléphone-ny. Tout ça a, zavatra mampime be, tsy tsy resaka mihitsy ny hoe hoe le russe ne problème tamin'ireny e, fa le resaka le hoe inona choix le Michael, 40 caisses d'armes de destruction massive atao inona, contre an'iza, tsy contre ny vazaha mihitsy ny anaovana ireo fa contre le peuple malagasy. Dikan'izany antsika zany mbola rehefa antsika nanao manifestation dia hisy hitifitra antsika. Dikan'izany efa matsiro aminy loatra le fitondrana satria ny tranon'le Nazarali no ipetrahana amin'izao any Ivandry. Manankarena tsinona fa inona rehefa mahazo cadeau amin'ny karana dia inona izany? C'est leurs amis, c'est mon ami, lui c'est mon ami, ry Enan c'est mon ami. Dikan'izany mon ami izany il est corrompu, il est acheté, on peut faire ce qu'il veut, ce qu'on veut de lui. Dikan'izany izany. Na ny nenjehana le nenjehan-dry zareo a le le Ravatomanga sy le Andry Rajoelina fa tsy ne tsy masahy manenjika le ministre de la justice on va lutter contre les mafias et tout ça nanani nanana mais d'ici là Fanirisoa est-ce que tu as est-ce que tu as regardé le dossier BNI que je, je t'ai laissé dans ton bureau qui est classé confidentiel hein tous les actifs de Malagasy Nangalarin'ny ndry leiry je. Natao nata tamintsika tamintsika niresaka tamin'ny premier ministre tamin'ny resa resaka tamin'ilay premier ministre iny. Nataoko tena hoe banque illegale anie io banque BNI io e. Leiry je anie ka tsy olona banquier. Ko manina izy manana banque. Manina ny actif an'ny malagasy rehetra rehetra ze tany rehetra rehetra tao anatin'io BNI io a de lasa ny karana daholo. Tsisy enquête tsisy inona fa zay olona mi-enquêter amin'io dia maty ohatr'izay voavono daholo. Ny Paul Ranaivo a, ny descendant rehetra rehetra olona manankarena be zany tamin'ny tamin'ny taloha gasy. Fa tao amin'ny BNI napetraka daholo ny taratasy nalefa tao anaty coffre. Tsy hita daholo na ny actif an'izany olona izany tsisy intsony. Amina milliard ny vola ao anatin'izany a, tsy averin-dry zareo. Zao hoa miady miady amin'ny taniny kely fotsiny le olona le descendant an'le Paul Ranaivo io fa mbola vitan-dry zareo mbola mitsetra anazy jusqu'au bout. Karana ihany no mbola iadivana eo. Zay no itenenako anareo, hitanareo le le avocate ga le avocate le nalefako teo hoe victime an'isa satria ny avocate na karana iny. De hoe victime an'iny a, efa ex andry le Salim koa, fa ny tiako tenena fotsiny hoe victime an'iny a, be dia be ny malagasy victime an'iny ramatoa iny a, zay no teneko hoe meo anah alefaso aty ny dossier, de iny koa ampidirina koa. Ha hoe tsy azo client tsony izy, non, on s'en on s'en on s'en fout. Tsy raharahiana iny na tsy azo client mandrakizay ara fa tsy mi-servir amin'ny malagasy a, de ça dégage! C'est tout. Jerenareo tsara, tsisy na tsy tsy nahasahy le Fanirisoa hanenjika an-dry le Irije, hanenjika an-dry le Akbar Ali, hanenjika an-dry le Avar Hussein, nefa ireo mpanao mpanao tsikombakomba retraretra ao anatin'ny anona ao. Le Dayakoufali iny président nouveau nouveau Ravatomanga iny ao manjaka indrindra ao Madagascar ao, ny olona retraretra tsisy miteny, za no enjehana. Satria za no miteny ny marina. Hoe ka natao diffamation iny, alefaso. Alefaso daholo izay alefanareo. Fa ny zavatra teneniko dia marina. Misy dossier mitombina. Ny fangalaranareo ny volan'le Ravatomanga nefa mbola tsisy mbola tsy misy décision de justice hoe condamné le Ravatomanga. Fa ny quatre quatre efa tsy ao tsony ny moto rehetra rehetra natao efa nizarazarana moto efa tsy ao tsony ny vola tsy atao mba zéro nalefa nalefa taiza moa transferena hono le vola nefa tsy tsy avelany mijanona ao ny dikan'izany aty raha hoe ny malagasy mbola enjehana fa tsy kely atidoha loatra Malagasy ny société Sodiat ne tsy nanao tsy ny mitompony mihinantsy fihinana e fa ny olona miasa ao anie mampalahelo e mampalahelo ny olona miasa ao inona zao ny asa iveloman'ireo olona ireo a. Satria nipotehana le société, ohatry ny nanipotehana an'i Tiko, jereo tsara fa nisy impact énorme ngeza be amin'ny vahoaka malagasy jusqu'à maintenant nanapotehan'le Andry Rajoelina ny société Tiko. Et c'est la même chose, tsy mahay mana tsy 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 mahay ve tsy na nahazo fianarana tamin'iny zavatra ratsy be iny. Tsisy indray fa manao amana asa e. Zao ny balise atao ma maripototra. De hoe zay manao ny asanay, le ra- jerenareo tsara fa raha ohatra zay misy problème de mody ny sarin'le Ravatomanga, de mody ny sarin'le Andry Rajoelina foana ny avoaka. Hoe reo fa nasorinay. Le like tenisany anie mbola eo, mafia mbola système mbola eo hoe refondation tediavinay refondation mais tenisany anay e. C'est normal zay ka menomenona sy tezitra. De hoe ty tsy nahazo seza, tsy rarahiko an'izany. Normal be koa za raha tezitra hoe tsy nahazo seza satria zako no niady teo. Ny za niady teo andro aman'alina fa tsy tena. Za nizaha vidéo fa soa ihany za fa tsy tafiditra tao. Soa ihany. Hitanareo ny destin ny razana tsy haiko ny razana ny mbola niaro anahy tsy hidirako ao. Zao nizaha vidéo nao io sy ireo Comoriens iny hoy sisa nazava be ny ambition anao donc tohizo tu es sur le bon chemin Cynthia merci. Il veut nous tuer tout simplement et vendre notre leur âme et de toute façon izy tonga eo de mitady izay mahasoa azy daholo na ie tena déçu be amle ramatoa iny za aloha nefa za tena, je vais vous dire hein, za ko tena nieritreritra mihitsy ny hanao za ohatra izy a fa je suis aussi déçu que vous. Hitanareo, je crois toujours en l'humain, misy an'izay partie humanité, je suis très humaniste hein, de je crois toujours en l'humain fa indraindray misy mampalahelo be ohatr'ireny e. Ny mampalahelo de nisy établissement dorana teto, nisy raha latsaka sy nafoy izao nefa misy fakany lalina zay mihitsy marina ity Madagasikara ity. Tena misy fakany tsy nasorina fa napetraka sady nikolokoloana akia. Mampime be akia, tena mampime be. Enjana be le fi le fi eritreretinareo tsara fa za sura mihitsy ny fahijanona pendant 5 ans fa jereo tsara. Jereo tsara fotsiny système andrareo. Nareo ve nahita feuille de route? C'est à partir du moment hoe manome feuille de route tonga manomboka ny transition. Efa 2 mois tsika mbola tsy hitantsika kala hianatra nanao feuille de route amin'ny transition. Mbola tsy hitantsika, on n'a pas vu pondre quelque chose ministre d'État. 2 mois zany a, toutes les secondes, toutes les minutes et toutes les heures sont comptées. Zao zao misy any nisy ihany manombo manondro ny hoe va variole du singe io. Dikan'izany a, comme les enfants me souffrent de malnutrition de misy ho faty zany. De noho ny tsy fiasan'ireo tsara mahafaty an'ireo fa za miteny mihitsy hoe noho ny pandémie io fa noho ny asan'ireo ratsy a mahafaty an'ireo. Zay foana te zay foana tenenina noho ny tsy ny fitondrana ratsy a no mahafaty a an'ireo raha ohatra hoe misy maty amin'io variole du singe io satria io a tsy zavatra mortel io fa bénin anodin io de base. Donc a raha io ça devenir mortel des problèmes, c'est de la faute de la gouvernance, c'est de l'ingérence, c'est de la mauvaise gouvernance zany a nataony zareo eo. Oui, soa ihany tsy tafiditra tamin'io gouvernement io fa tena tu mérites mieux. Ah oui hein, je suis bien contente hein. Fa ahoana e zany any reo zany zay itiavany azy any. Izy ny te hiaraka amin'ny ana de aleo izy hoany. On va s'en sortir, on croit. Eh ben, écoutez, moi, je vais reprendre mes lives sur TikTok. Donc, revenez sur TikTok et tout, on va reprendre les lives sur TikTok. Indraindray tsy ilaina tsisy ilaina ilay maha humain raha ohatry ny riny daholo ny fivadian'olona. Tena za nge tena gaga be a. Za aloha na raha ny tenanareo a, raha za miditra aminaty ministère de ny zavatra ataoko voalohany indrindra de ina ny jereko voalohany indrindra. Merci pour les étoiles, très cher. Oi, amako. Ny zavatra nataoko voalohany indrindra de nasiako transparence ny vola honaniko ao anatin'ny ministère ao. De jereko daholo hoe ty, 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 ty no jereko ao. Ty a ny dépense de ataoko, je passe même dans l'analytique reo olo isany a. Vous savez pourquoi? Am'izay io a tsisy corruption. Am'izay a jerena daholo hoe lasa tary le vola, lasa tary le vola. Na ny vola ividanako ina moa no tiako tenenina? Po miaraka amin'ny olona miaraka amin'ny équipe koa amin'ny nouvel an raha teneniko hoe ny vidanako Champagne zao a de nividanako ana no na nividanako pizza anaky efatra. Il faut mettre tout ça, mila soratana zany ny fananany zareo niditra tao a sy ny fananareo tsy hiditra tao koa. Il faut mettre, azonareo, tsy maintsy apetraka. Merci à nous pour les étoiles. Oi, Amako pour les étoiles. Merci mon amour, merci Maziken Monri. Reny rehetrarehetra reny a de c'est garant de la transparence. Raha zako a tao amin'io fitondrana io, raha zako no hoe présidente refondation na hoe premier ministre amy refondation, la première chose que je fais, j'aurais pensé à comment ina zavatra ahafahako a mibaliser a sy miobserver ary micontrôler any asan'ireo ministra rehetrarehetra reo a sy reo établissement rehetrarehetra reo, iza ny manaraka, iza ny manaja, iza ny manaja ny ina moa no tiako tenenina, iza ny manaja ny procédure, iza ny manaja, est-ce que les procédures sont respectées? Est-ce que là, moi je vous dis, hein, j'aurais fait et je, tu sais, j'aurais fait, j'ai déjà pensé, efa zavatra nieritreretiko daholo zany hoe ato ny ametrahako an'ity, asiko observation ty amin'iny ty, contrôleko ty, parce que je suis gardien de ma révolution et moi-même je dois me mettre un garde-fou. Azonareo ny tiako tenenina, garde-fou a pas dépendant de l'État ni des dotations de l'État fa avy any amin'ny vahoaka. Ça, ce sont des choses, hein, que j'aurais mis en place, concertation nationale ou pas. Mipropose zay zany tena ataoko zany, tena alefako ny projet tena tsara mihitsy ny ianao tsy tafiditra tao a satria tsy mbola miova mihitsy ny le toetsaina ny zay avy eo a eo amin'ny fitondrana ihany zay mihitsiny. Ravatomanga ahoana ka mihinantsy fihinany ihany izy e. Tsika aloha tsy malahelo anazy a ny ny olona mampalahelo anahy ny mpiasany, mampalahelo anahy ny mpiasa Madatrel, mampalahelo anahy ny vahoaka majinika izay ho very asa. Tsy olona namono olona reny akory a fa olona mamelon-janaka zay ny zavatra mampalahelo anahy, ny olona ny asa taminy a ka tsisy asa am'izao satria izy a na de olona ratsy robert de mahavita nampiasa azy zao koa. Ny zavatra zavatsy na resaka tamin'ny mpiasan'ny Sodiat de ny zavatra nytenenin zareo a fa ny fanatsoan zareo an'iny rangahy iny a an'le Ravatomanga iny, tsika ny fanatsotsika anazy hoe le Ravatomanga fa ny anazy hoe dada. Hitanareo le any amin'ny farany ambany a fa tsy any amin'ny farany ambony fa le any amin'ny farany ambany a no miantso anazy hoe dada. Fa maninona? Satria tao anatin'ny entreprise ny a nisy plan social be dia be a reny moto reny a tokony hoan'ny mpiasan'ny Sodiat reny de lasa anisa am'izao. Tsy hoe anina fa ndrareo ny miparticiper any hoe nampanankarena an'le Sodiat satria izy anisan'ny force vive sy main d'œuvre ny Sodiat e. Donc moi je vous dis, a samy manana ny maharatsy azy ny olona de samy manana ny mahatsara azy ny olona, na de ny olona devoly be ohatrany le Ravatomanga zany de misy côté ihany humain un tout petit peu fa tsy nitantsika antsika vahoaka le izy a fa nato hoe napeditra nampiasaina tamin'ny olona miaraka aminy. Donc ça, c'est des choses que j'ai à peu près 200 personnes, 200 personnes chauffeurs iDerental ny Ravatomanga. Mampalahelo be ho ary zareo, tena mampalahelo. Midira amy Rijatram fa any misy dossier important tokony avoakany eto antany Rijatram. Je sais pas, zako tsy de zany hoe tsy miresaka amin'ny Rijatram, manao anao fotsiny zay hoe bonjour, tsy hita plus génération tantine anay reny de voilà, tsy de tsy mbola fantako tsara, tu vois. Salut Nirina. Donc voilà e, ina koa ny resahantsika androany a ina ny ataoko sa napetraka ny zalahy teo ahitako ny vidéo ako le za miteny hoe le tozy mimi tokony aresiny le tozy Ravalomanana iny fa diso kely endaka loatra e. Raha za iny nalaiko iny za hoe ranga fantatrinareo ve hoe ny TIM no parti politika tiany vahoaka malagasy indrindra? Avereko aminareo, ny TIM ny parti politika tiany vahoaka malagasy indrindra. Raha ohatra ny vahoaka malagasy, raha ohatra le Ravalomanana te hiady ho amin'ny malagasy hoe tena hoe te hiady ho amin'ny malagasy a Mahavita mi-mobiliser tim. Azonareo? Mahavita mi-mobiliser vahoaka be dia be. Fa tamin'ireny izy tsy mahavita tsy maninona tsy mobiliser fa maninona navelany ho resy fotsiny le zanany nefa olona tokony haharesy. Zany rehetra rehetra zany a fantanintsika daholo. Satria certainement le Ravalomanana, il n'est pas prêt à lâcher son siège. Il fait même pas confiance, manao fomba Ratsiraka. Il fait même pas confiance en son propre gosse. Na koa hoe tadidinareo tsara fa le Tahina iny, il était représentable, il était même bien pour être maire et même bien présentable pour être président de la République. Manana ny ato rehetrarehetra, bon, il était pas mal, hein, et physiquement, hein. Manana ato rehetrarehetra iny bandy iny tamin'izany. Fa jereo tsara, il n'a pas été soutenu. Ny dinosaure sy ny conseiller an'le Ravalomanana koa mampime be. De ça fait ça, ça fait des gens comme ça. Nefa tim tokony hoe andeha lavitra be. Moi, je suis pas du tout tim. Hein. Tonga de teneniko anareo, za tsy mpanao, za tsy ao anatina antoko politika malagasy. Donc voilà, tout ça en fait ya. De raha ohatra mbola mianana, tadidio tsara fa le colonel Faneva de miaraka amin'ny le Andry Rajoelina. Manana risque atsika hoe verena le Andry Rajoelina. Raha le colonel Faneva no tonga eo, 13 000 têtes de personnes ny ananany any Morondava. Io a c'est une force, tse io a ao anatin'ny mbola matoritory, mbola tsy hitantsika. Ny zavatra hitantsika de mihetsiketsika io colonel io a. Mihetsiketsika, mihetsiketsika daholo zay tokony hihetsiketsika. Ny manao mi-se réorganiser ny foza, c'est-à-dire mi-réorganiser satria manana ny place-ny a ny eritrereto fa ny député, ny ankabeazan'ny député rehetrarehetra de foza daholo. Manana ny place-ny ao anatin'le fanjakana de mi-se réorganiser. Le Ravalomanana amin'izao tsika miteny zao a no manana force politique matanjaka amin'izao tsika miteny zao, fa efa manomboka manao réorganisation foza. Io Marie Michel io ny fenêtre de tir amin'ny foza. Tonga de teneniko anareo a. Io Marie Michel io rehefa miditra any am-ponja io a de hitanareo tsara fa hihetsika daholo ny foza rehetrarehetra hi-secouer an'ity atao hoe fanjakana ity. De io zany natao inona? Ataon-dry zareo sorona io, io natao hoe prétexte anaovana inona? Kobonareo hoe anaovan-dry zareo inona? Jereo tsara, jereo tsara ny film de ho hitantsika. Zareo manana 13 000 têtes d'homme. Ireo foza reo mbola mena pouvoir, manana immunité diplomatique daholo reo, immunité maha député anazy. Firy pourcent ny député no foza? Manontany anareo aho, ao koa mbola misy foza koa amin'ny ao anatin'ny ministère, de ahoana zany? Hitanareo io resaka politika io mampime zaho aho zao mihinana ny popcorn ko mijery satria reto mieritreritra ny tenany hoe tsy voakitika, nefa ny zareo efa manao efa manomboka se réorganiser. Ny olona voa indrindra amin'izao aloha iny a hoe hita hoe resy, hita hoe resy ho za tsy niteny hoe resy a, fa za niteny fotsiny hoe hita hoe resy de Ravatomanga. Fa tadidio fa Ravatomanga de manana ny olona ny a eran'io Madagasikara io. Fa Ravatomanga any anaty any am-ponja any a mahatonga anazy mbola tsy miteny, fa tsy haintsika koa hoe efa ao amin'ny fonjany ao ary izy efa manana mpiasa kely be dia be. De tadidio zay fa ça aussi, c'est une force dormante. Force dormante, force matanjaka zany a. Et si j'étais lui, le Ravalomanana, de ataoko ambony ny force fa reto ireto indray a de tsy reto indray tsy hijanona teo zao zany. Nareo rehetrarehetra zay mieritreritra hoe 2028 reo ny any, vous vous mettez le doigt dans l'œil, dans l'œil, dans l'œil, dans l'œil et bien profond. Hitanareo tanako io miditra any amin'ny ananareo any koa iny a, any amin'ny fitombenana lavaka amin'ny fitombenanareo de profond, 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 profond raha nareo mihinanreo, satria ireo a de hijanona 5 taona. Ny feuille de route mbola tsy hitantsika ihany hatramin'izao hoe esa le feuille de route. Transition, normalement gouvernement de transition, jereo tsara ny fitondran-tenan'le premier ministre, mieritreritra ny tena izy hoe premier ministre amina toerana voafidim-bahoaka. Reny tsy voafidim-bahoaka e, c'est pas une république démocratique là, hein, tsy république démocratique mihitsy io. Tokony hoe gouvernement ina zany hoe gouvernement de transition, nefa transition mbola ahitana, on est en fait, on est dans un flou juridique actuellement, flou juridique. Mba asio anteny ratsy kely aloha e, fa zay ho ahatsiarovako andry ely. Donc zay le izy e, fa hitanareo, ajereo foana ny zavatra rehetrarehetra, analyse daholo a. Am'izao a, le de mampime anahy le izy a. Hitanareo le tim manao asa zay zao de efa dondrobelona be, tsy haiko iza iza conseiller anao raha valo manana iza. Tena mampime be, dondrona be tena, na ohatry ny olona tsy nandeha te a irmara ve no ataonareo allié politique. Raha za manokana de nalaiko aloha ny jeunesse ana hoe afaka miditra anareo, ataonay allié politique nareo, fa tsy miditra anatin'ny politique anay a, fa ataonay allié politique nareo ry Gen Z, ataonay allié politique nareo ry ACDU, fa zany ho tsy hainareo zany, tsy hainy mpanao politika malagasy fa vendrana loatra. C'est pas des stratèges. Moi, je vous dis ça et tout, je parle de stratégie, ce sont pas des bons stratèges kobonareo, et c'est pour ça zay mana mianana fotsiny ohatr'izao raha Ravalomanana mampime be. C'est des alliances, ça. De toute façon, il est pas tsisy force firy tsony zany am'izao a, satria mbola mianana ihany a. Ça ne prend pas sa souveraineté parce que c'est mianana toujours. E je me demande s'ils savent ce que fait de route. Je pense pas. Je te dis même le oh, je suis un économiste, ah, je suis un financier, je suis un économiste. Un économiste, mais il sait pas, il a même pas pensé à la feuille de route alors qu'il est dans un gouvernement de transition. OMG. Ah là là. Non mais moi, je sais, je tape quand j'ai envie de taper parce que voilà, on a un gouvernement de transition. Je dis, je mange mes popcorn là. Ihinanako popcorn mihitsiny fa raha ny ihany matanjaka ilay Ravalomanana, tokony sokafany rapide io tiako io, fa tena olona betsaka iasa même problème any Ravalomanana. Il a de très mauvais conseillers qui n'est pas any. Hitanareo ohatra zao hoe tany amin'ny année 2000 zany ndrareo no nety hoe nahay, fa am'izao ndrareo tondrombelona azonareo no tiako tenenina. Même si les Ravalomanana, il ne sait pas se renouveler raha ianao a. En plus, il sait pas ce qu'il veut raha ianao, nefa ny zavatra tiany ana de hijanona eo amin'ny toerana io, fa vendrana izy a, satria tsy mahay mampiasa an'le hoe za te hijanona eto amin'ny tena rehetra, nefa za efa antitra da antitra be ty. Zay zany ny problématique ana Ravalomanana izy te hijanona amin'ny tena izy, antitra be, 84 ans izy zany, 83 ans zany izy niditra président de la République indray eo amasony vahoaka izy efa antitra. Zay ny problématique a. Za miteny anareo, za mahita solution an'izay. Moi, j'ai déjà la solution de ça, plusieurs même, plusieurs alternatives, fa za tsy conseiller Ravalomanana de je vais me taire. Oh, je vais me taire, voilà. Ahoana ny fijerena ho an'le Alain efa naseza nandria miandry seza, efa nasezaka izy a, andriko ohatrany hoe misilelaka zany ka i ka saika niditra tany am-ponja kosa izy, tsy ova ve kindry izy ary hoe matahotra be ahoana ki ireo Rosianina miditra de tsy aloha ny teny andri hoe tsy le arme tafiditra ao amin'ny tany, tsy le Rosianina name le arme ny problème, fa le arme nalain'le le safidina arme nalain'le raha le ina moa no tiako tenena, nalain'le Michael dikan'izany a, nalain'le Michael le safidina arme nalain'le Michael ny problème. C'est ça la problématique. Raha zako ny andeha andehana mafy arméako, fantako hoe il y a une perte énorme de 300 millions d'euros par an amin'iny passage tanareo le passage ny canal de Mozambique iny. Ina nataoko voalohany indrindra? J'aurais développé ma flotte, ma flotte ma mon marine. J'aurais développé mes marines, j'aurais développé ma flotte maritime. Zay ny nataoko voalohany indrindra. J'aurais développé les marines, j'aurais développé des hitanareo olona mpana, comment dit-on ça? Tsika tsy manana an'izany hoe misy ve tsika hoe resaka garde côte na misy an'izany ve tsika ao Madagascar ao? Je pense pas. C'est pas développé nefa isany nefa inona moa Ratsiraka? C'était pas un amiral de frégate. Hein? J'aurais développé la marine. Je vous le dis, hein. Vola be dia be miditra amin'io izay mandalo eo amin'ny territoire antsika amin'ny ana maritime antsika iza daholo no maka anazy tsy ny vazaha. Nareo tsy mahazo na ny ariary ara na losy kely ohatran'iny ara tsy anananareo fa vazaha daholo no mahazo anazy. Hita fa rava ny tsena bientôt. Fa tena mila olona ohatranao ny firenena tena marina e. Ka firenena mampime be ko sady problème d'ego. Miseho seho seho tompony daholo. Nefa samy dondrona nefa dondrona be daholo. Ça ne comprend pas. Ce sont pas des gens qui sont faits pour. Tsy la politique a io io politique io a tsy ihany io fa mila tiavina io zavatra io. Mila tiavina ny vahoaka, mila tiavina ny manao an'izany atao hoe politique zany. C'est la politique est très passionnante. Rehefa ianao tena manao an'io ary tena mahay an'io a, tsy ny dikan'izany hoe any za tsy miteny anareo hoe any amin'ny ratsy a, fa rehefa hoe any amin'ny tsara, tena mahafinaritra io. Manova zavatra be ao anatin'ny taninao io a, manova zavatra be amin'ny fiainan'ny vahoaka ao anatina ao anatin'ny taninao io. Ny zavatra voalohany indrindra hoa dia mila tia olona. Mila tia olona. Rehefa rehefa ndry zareo zay manao ohatr'izao dia mody atao film daholo na le na dia le mandray an'le tanà le olona mahantra iny ara mody atao film dia fantatrinareo zay fa tsy tia olona izy. Kobonareo mila tia olona. Any izy any e, efa hoe any anaty hira zao izy e. Lola nare Rajoelina lola pore. Any efa lasa hira e, efa lasa filamatra amin'ny Malagasy rehetrarehetra e. Efa any izy zay any. Sao fotoana tokony hojerena akaiky ary ilay RCR sy zoky Jean Jacques. Peut-être. Donc voilà, c'est ça, moi je vous dis euh, politique. Hein. Tena hitanareo resaka déstabilisation, resaka hoe variole du singe io, satria ny olona efa tsy nakanina ndry zareo, inonareo tsara, tsy nakanina ndry zareo amin'ny janvier satria tsy manana asa intsony. Février manomboka hikianina ho sarotra be ny fiainan-dry zareo en février. Mars il y aura une grosse crise économique à Madagascar. Ça je vous le dis hein. Les gens auront faim. Tadidio tsara fa la devise amin'izao a un euro a correspond à 393 ariary. 304 non 5393 ariary. Adinoko le 5000. Ary ny zay Rajoelina kely Neman aza mampimely etsy. Donc voilà, tena henjana be a. C'est ainsi voilà, vie ici. Ary ato daholo kay ny chaussette-ko rehetrarehetra. Za fa mitady ny chaussette-ko fa alasan'ny zanako daholo kay nataony ato daholo. J'étais en train de regarder où sont mes chaussettes, où sont mes chaussettes. Ils sont, ah, mes chaussettes sont là, laisse tomber. Henjana be. Um, misy question ve nareo raha ankizy isany? Raha ohatra hoe tsisy question dia izao fotsiny e. Tahin'Andriamanitra, tahin'ny razana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahin'ny helo, tahin'ny fanahin'ny tany, tahin'ny fanahin'ny vazimba. Razantsika ny vazimba aza adino. Tahin'ny fanahin'ny lanitra, ny volana, kintana ary ny masoandro. Tahin'ny fanahin'ny sept planètes que soit bien alignées. Ny rivotra, ny rano a, ny afo, ny afo zany a maso zany, mijery, mahaiza mijery. Quand je dis ny afo iny a, dia mahaiza mijery, mahaiza mi-analyse foana rehefa misy zavatra. Na dia za koa raha manao zavatra eto aza miteny mihitsy hoe ah, meo anahy ny porofo fa ndana nareo mitady hoe mahaiza mitady. Io zavatra mitady io tsy zavatra sarotra io. Fa la curiosité, ny olona miteny hoe c'est un vilain défaut. Moi je préfère être vilaine et comprendre les choses que hoe tsy andeha hikaroka dia tsy hahafantatra inona inona. Fa mila anao aty Madagasikara ianao no mila ahy. Merci Xavier Astrid. Zany rehetra rehetra zany a mila transparence. Tsika anie be dia be ny ohatra zany e. Za ianao. Tsika anie ny olona ny olona izay tonga eto anie manana an'izay manana an'izay e. Manana an'izay hetaheta izay hoe transparence e. Tsika ny tanin-janaka antsika io fa za tsy miteny mihitsy hoe tanindrazana ny razana miaro anah foana fa ny zanako an no tsinjoviko. Dia tanin-janaka antsika Madagascar io ary io a tsy maintsy hoe adio io. J'aime la galette satria une heure 37 matin zao hoe lelike bonne nuit toi. Bonne nuit ta. Bonne nuit letsy e. Bonne nuit ici il est que 23 heures désolé. Tara le ty e. Tsy mampanina letsy e. Ah, hitanao, hitanao ve ilay nanaovan'ny Paoly an'i Kala Forte? Tsy hitako akia. Ah! Hitako, hitako, hitako fa tu sais, est-ce que tu penses vraiment que s'acharner sur cette fille, s'acharner sur ta Tahina, eritreretindreo hoe mahasoa ny olombelona ve ny ampijaly a sy torturer an'iny sipa kely iny? Fa tsy sipa kely iny ramatoa iny efa manan-janaka izy a, de hoe manenjika anazy hoe bipolaire zao zao zao. Fa rehefa ny olona zany no manenjika olo ohatr'ireny a, de misy antony ao ambadika ao, misy zavatra tiana afenina ao. Rehefa en fait la meilleure défense c'est l'attaque. Tadidio foana zay hoe la meilleure défense c'est l'attaque. De inona zavatra nataon'ny équipe Fanirisoa contre an'iny sipa iny. Nefa iny sipa iny a, teneniko andry, nanaraka foana ny Fanirisoa, nanao zay tenenao Fanirisoa rehetrarehetra. Nana, na, tena hoe loyal tamin'ny Fanirisoa iny. Fa Fanirisoa anie namoaka ny ny resaka rehetrarehetra voalohany zay izy vao namoaka e. Nareo hoe nareo hoe faly raha ohatra hoe avoakanareo avoakan'ny olona eo ny carte d'identité anareo. Zarazarana mihodinkodina any. Faly ve nareo ohatra? Satria mantsy za mijery ny post dia niteny an'izany izy. Sa ve zany harcèlement anie zany e? Harcèlement en bande organisée anie zany e? Henjana be anie mahazo an'ilay sipa e. Samy samy mpanao réseau social daholo tsika, samy mahay vava daholo eto amin'ny réseaux sociaux eto. Samy mahavita miteny, rehefa maha miteny dia samy mahavita, samy lanceur d'alerte daholo. Fa raha raha nareo no nahita anazy, za mbola tamin'izany tamin'ilay koto, za mbola tsy niteny anareo mihitsy andana harceleo any ilay koto. Mbola tsy niteny ny ny ekipako mihitsy hoe andana ataovy an'ity na hoe andana harceleo ary rehefa le ny Vanessa Manonga na hoe andana ataovy ary le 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 bonheur et la testaina. Je ne fais pas ça, c'est pas noble. C'est pas quelque chose de noble ny ataon-dry zareo e. De miseho ana ana c'est pas noble. Na le raha mangotraka iny ara zavatra teneniko anareo fotsiny hoe signaleo ny sariko a fa nalefa ny aria nataony an'izao. Et encore je me suis débrouillée toute seule ny débusquer izy mianakavy reny. Tadidinareo a miaraka aminareo ihany azy nahazo ny soutien anareo fa raha ohatra hoe niasa tao ambadika tao za no niasa nijery a nahita ny lohan'izy mianakavy tao ambadika an'iny contrat mangotraka iny. Ny eo inona na blague ataonao amin'ny resaka volo mikorotana Ivandry fa tsy naharaka zay e tato teo anatiny anao e manaka tantarako le tantara fa za tsy hitantaranareo an'le izy hoe ito le olona de ito le olona fa anjaranareo mijery a l'histoire du roi lion a any amin'ny farany vidéo a de hitanao hoe vidéo ako tamin'ny live tamin'ny maly a de hitanareo hitandry le voalohany de alefa mandehana any amin'ny farany any de fantatrandreo hoe iza na nanakorotana de adiny 4 zay le izy zany a zay mahatonga anazy hoe le roi lion kobondry hoe Simba. Miala tsiny fa lehilahy ny tena ozy izy sa miala tsiny fa vehivavy ny tena aike ah là là ah émeraude atao avo iny tokony asiana resaka tokony asiana resaka iny koa fa lasa iza le émeraude mbola ao sa tazomina sa andeha mihitsy sa atao inona sa efa noentina tany amin'ny any tany Dubaï. Ah, j'en peux plus. Il y a des choses comme ça qui me font rire. Hein. J'en peux plus. Ah. Donc, voilà. En tout cas, hein, c'est un il faut toujours prendre du recul sur les choses et tout. Là, on considère asa manambany tena anareo koa fa nareo olona milay a. Zay aloha zay aloha ny ça c'est un conseil que je vous donne énormément. Asa mba manambany tena anareo zany fa nareo manana ny hajanareo. Za zao a tany Madagasikara de nisy olona niaraka niaraka protéger anahy, des gardes du corps qui m'ont protégé et tout. De hitan-dry zareo, hitan-dry zareo a, hitan-dry zareo ny fombako. Ianao izy madama toa tsy tena hoe tsy mihafahafa amin'ny olona zany, tsy mihaingitraingitra. Ah, moi je mange avec eux à table. Tsy hitanareo tsy le ana hoe ah, le ana de hoe ito zany de hoe ito zany garde du corps de ito zany ana de ataoko ery amin'ny sisiny ery. Samy misakafo ihany, samy miova tay ihany iny kaly iny a, de miara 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 misakafo miaraka amiko ndry zareo eo ambony latabatra. Misy rendez-vous ako de miara misakafo eo miaraka amiko ny garde du corps. Pourquoi? Pourquoi? Satria olona miaro ny aiko. Pourquoi le chauffeur mahaja kokoa? Satria olona mitondra anahy ary sy ary sy ary. C'est ça la base. De hoe nareo na ohatra hoe sasany sasany chauffeur de sasany ambany tenako non. Manana ny hajanareo nareo maha chauffeur anareo. Na hoe sasany sasany ina moa no tiako tenena sasany femme de ménage de zany ambany tenako. Non, manana ny hajanareo nareo maha femme de ménage nareo. Zaho auxiliaire de vie de anambany tenako manana ny hajanareo nareo. Zaho assistante tsy manana ny hajany daholo ny olombelona satria olombelona mitovy. De aza mba manambany tena fa zay no ny ça c'est quelque chose que j'ai remarqué à Madagascar hoe ny olona manambany ny tenany. Nefa manana ny hasiny. Tsika malagasy ny tompon-tany, tsika manana ny hasintsika maha malagasy antsika. Nous sommes souverains de nos terres. Faut jamais oublier ça. Aza adino mihitsy ny hoe tsika ny tompon-tany a, tsika manjaka amin'ny tanitsika de tsika mpanjaka. Na nandriana ny asandriana mpamafalanana, tu contribues à la société, ndry miasa ho an'ny société, ndry tsy nangalatra fa namafalanana ny asandry. Ndry tsy nangalatra fa mivarotra voanjo ny asandry. Ndry tsy nangalatra fa anina. Sa asina daholo zany. Donc aza manambanimbany tenanareo zany mihitsy nareo a. Fa reo miseho manambonimbony eo akaikinareo reo a, rehefa tena jerena na ambadika anao te maloto. Le roi est mort ce soir. Non, le roi il dort et nique ce soir. J'en peux plus. Everiko fa koa de le izy. Akomboko. La izy still don't get up, get it. Tsy don't get it. But it's okay. Kobondry, jereo any amin'ny farany hoa le vidéo de fantatrandreo hoe iza no nanao an'iza. Mais moi je fais que des codes hein. Amin'izay tsy tsika tsy manao diffamation. Satria mantsy marary be ny fon-dRareo amin'io resaka diffamation. Diffamation, portez plainte nareo pour diffamation. Zay foana. Inona ny dikan'izany? Hi-éviter antsika hiteny ny marina. Hervé en toi izy. Tsimbina andraina. Donc voilà, bisous be nareo. Zay oh, bonne soirée hein. Rahampitso indray tsika mifankahita, hanao live indray tsika rahampitso. Misaotra, ah, il y a une chose, misaotra ny olona rehetrarehetra izay namery anahy tamin'ny mamanay very indray tandroany. Tena zaho zao zaho vao mimehy fa teo zaho tsy mimehy ah, fa nitaitaina. Fa rehefa nahita anazy aho dia faly. Fa henjana be ah, ny atao hoe aretina hoe Alzheimer. Mamanay tratra ny Alzheimer. Mamanay tena hoe olona nanana ny hajany ah. Tena hoe olona matanjaka be ah, olona intelligente be. C'est très fin stratège zany ramatoa zany ah. Intelligente et tout le tralala. Tratra ny Alzheimer. De very, very indraindray izy very saina, de very izy tandroany. Amin'ny andro, inona no tiako tenenina? Amin'ny andro mangatsiaka. Nivavaka tamin'ny razana mihitsy ina hoe enga anie mba ho hita mamanay androany. Donc soa ihany izy hita à 1 heure de chez elle. À 1 heure de chez elle, nandeha foana zany izy, handeha hody zany izy, hitany ihany le lalana fa tsy nijanona izy fa nanohy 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 ny lalana à 1 heure de chez elle. Donc raha ohatra nareo manana fianakaviana manana Alzheimer, tsy zavatra tena hoe ny accompagnant no tena mijaly indrindra amin'ireny a. Sy ny fianakaviana fa ndrareo aloha tsy mijaly fa ndrareo faly foana fa ndreo za nahita mamanay tandroany hoe falifaly be de ozy ka ok c'est bon tu vois. Ah merci ma chérie, mais tu sais ma maman elle, tu sais elle est heureuse hein. Tanareo le accompagnant tena mijaly am'ireny a, satria indraindray izy matahotra koa, fa mila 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 anina foana, ohatran'ny zazakely zany e, ohatran'ny zazakely. Fa rano am'ilay lol resaka malala zay oa, lol zay oa. Bisous nareo e, tratrao.